Salamana Bary. Eh, fahasalamana e, nahoana Ralph? Misaotra ny ialahy, azafady fa manao ialahy lahy satria efa ela be tsika mifankahalala. Zay foana ny fiarahantsika. Misaotra ny lahy manasa an'lahy amin'ity manasa anah amin'ity toerana ity. Aiza moa misy antsika izao? Zao tsika aty amin'ny golf de Gruyère Malmaison. Ny anaran'ny golf moa, ny golf rehetra mitondra anarana daholo. Dia golf Bloomhill ny anarany. Ity ary teto no nianarany golf voalohany. Firy taona Bary nianatra teto? Nandalina an'ity golf ity? Ny tena 3 taona zany zay na asa 4 taona raha ohatra année civile zany. Tamin'ny 2017 aho nanomboka nanao golf teto, zany hoe 3 taona tao aoriana ny retraite-ko. Raha tsy diso aho Bary, rehefa milaza hoe manao compétition ivelany zao? Ah, efa nanao ivelany ahako, efa nandeha tany amin'ny golf du Portugal à Lisbonne. Zany a? Ah, dia tany taiza ihany koa, Amsterdam. Dia sinon ny teto France, dia tany Corfou, tiens, tany Grèce. Dia tsy tsaroako daholo fa lava lava fa manomboka lava ihany izy, fa ny tena tiako marihana ihany a, dia tany amin'ny golf de Pau. Zany hoe nahoana no lazaiko hoe golf de Pau io? Io ny golf anisan'ny antitra be voalohany indrindra teto Frantsa zay, satria efa tamin'ny taona 1856 golf de Pau io no io zany no voalohany indrindra amin'ny golf. Dia efa nanao golf tany koa. Misy miteny hoe sport ny mpanana ny golf, satria na ny fitaovana na ny toerana na ny mpampianatra. Ahoana ny fomba hamalianao an'izay? Ny re matetika mihitsy aloha zay e, fa ny am'izao fotoana izao ange efa misy ny abonnement zay tsy de tsy lafo fa hoe arakaraky ny tsirairay. Afaka manao golf ianao na amam-bolana na aman-taona. Amin'ny voalohany aloha ny lafo de ny atao hoe club na ny matériel zay anaovanao ny golf zany. Eto akaikitsika eto izy zao. Efa misy anie zao hoe club d'occasion azonao efina raha marinao le izy, fa ny tiako teny, ny tiako marihana kely eto fotsiny a, raha tsy tianao le izy a, raha tsy tianao le golf de aleo hidaboka, fa raha maminao le izy a, de tsy maintsy. Mikiry, mikiry izy ny teny gasy. Mikiry, mikiry, tsy maintsy manao azy, fa raha mahay mandanjalanja ianao a, tsy lafo aminao le izy. Misy resakitsika mirahalahy teo ivelan'ny caméra hoe mba manana tanjona ianao amin'ity golf ity, mitovy amin'ny boule na pétanque, champion du monde matetika tsika gasy, mba tianao hisandratra ambony koa ny golf malagasy, zay no mba tanjonao? Zay indrindra mantsy ny teny mantsy Ralph teo hoe ny golf de an'ny olona mpanefoefo moa zany, de hoy zao hoe tokony ialana ao an-tsaina amizay zany zay zavatra zay a, satria ny sport rehetra anie de misy fandraisana anjara foana e, fa indrindra zao ny golf efa atao efa hoe lasa misy démocratisé a, de afaka manao an'izay. Ary ny tena andrandraina, itsika malagasy a de manana talenta, possibilité, talenta zay, sady mahay mandiniky tsika gasy a no mahay mijery, ka hoy zao hoe tsika malagasy de tanako mihitsy zay teniko zay hoe tokony ho tonga ambony de ambony amin'ny golf. Ok Bary. Satria vahiny daholo zany zao no manao an'ity sport ty. Ianao ve rehefa mandalo a Madagasikara manao vakansy mba misy occasion, azafady am'le varavanana, misy occasion ilalaovana any Madagasikara? Ah, mbola tsy. Mbola tsy nilalao tany mihitsy ianao? Ah oui, d'accord. Satria zao tsy am'ty asa re raha mba ho resy ty areti-madozy ty a, fa Irariana. tiako mba no maniry zany no hanao golf any zany, voilà. Alohan'ny hamaranana ty resadresakitsika mirahalahy ty, sao de mba misy teny fohy tianao lazaina amin'ny tanora malagasy zay mba te hiditra amin'ity golf ty zany, fianarana golf, misy hafatra ve? Tanora zany a, miafatra de na ho an'ny tovolahy zany na tovovavy a, de afaka azonao atao. Fidiram-bola le izy, asa zany, asa comme un métier satria ny zana-bazaha mbola kely izy de efa mianatra amin'izy, rehefa avy eo izy lasa mpampianatra golf zay tsara karama tokoa. Nahoana moa zany? Mety rina ihany koa raha joueur professionnel, tsisy maharatsy an'izany mihitsiny ka ny tanora malagasy no lasibatro mba satria mahafinaritra ny lalao golf, na ny toerana na ny hitanao am'izao toerana zao. Tsara rivotra. Tsara rivotra sady sport, c'est un sport qui est complet, hein, complet zay zany. Misaotra betsaka lesy Bary am'ty resadresaka fohy ty a. Veloma mandra-pihaona, dia fantatra lah andeha hanao entraînement zany lah zao, de bon entraînement ozy ny vazaha. Ie, satria mbola amin'ny lakamisy zao ako no misy compétition eto ho an'izay afaka tonga mijery raha te hijery. Ok zany. Fa manomboka amy 9 le izy amin'ny lakamisy ka tsy maintsy mikofoka ihany ako zany. Ok lesy Bary. Enga. Misaotra betsaka lesy Bary. E, tsy Veloma. Misaotra andraso fa de veloma, de bonne fête de la musique daholo tsika.